Salama e! Ino le gn'ataonao e? Mivola sa Orange Money? Eny sisy, hitantara problème le liako aminao atoy. Avy koa, sy mazava ke plaque atany hoe MVola transfert d'argent fa tsy hoe MVola transfert de problème. Avy ke sisy zay. Nisaraky li zahay mirovaly. Aha, da ny fitantaranareo anahy problème d'amour nareo maha célibataire anahy pour toujours taho. Ah, masiaky! Sisy réseau koa. Taliavagna za le gn'olo témoin de mariage nareo. De sahy ny amboa igny namitaka ahy. Amboa he koa zay androany fa sy valiko a. Igny izy lofa milamina amizay nareo reo lahy tegna ny mandrary amboa numéro 2. Amizao koa Saint Valentin fa tsy ela sasy e. Ino ty Saint Valentin ty io? Mandignasa nareo amin'ny 1er novembre koa lofa sy mahazo fleur amity 14 février ty. Fa zao ka volambolagny amin'olo. Gnino? Sorato agnatin'ny journal intime ny problème-nao. Io manko sy mahay mizaka. Ka ino valia anagnako anao nama io? Ny problème-nao ne sy voatandroany. Ny négativation sy vitako, olo positif igny tiako. Hainao madame volaniko anao amin'ny Facebook igny, sûr aho fa te hanao jombilo aminy. Ino ke ny problème-nareo amin'ny jombilo? Manino nareo miaraka amin'ny rangahy be sy misy mizaka anareo? Sa ino nareo jombala? Volan'ny mama sôsy igny sy raha volanao e. Fafinaretany igny zay koa ny raha tiany. Tia zaka olo lefa gnanao an-tragno sy milamy. Sady ny fiaigna donné donné. Tsy vitan'izay ke fa tia sasany karama le omeny an'ity mamany aby. Haha, oh, anao nanday nasivy vola io e. Sy hainao fa Zagnahary ambony tany ny ray aman-dreny? Ha? Valy babena ane zany e, zavatra normal. Mare koa paquet-nao zao. Igny ny nahitany masoandro. Ka iaho ty nahafantarany la lune. Zay zany mampiady vinanto vorafotsy eo. La lune, le soleil lasa manao éclipse solaire. Za tsy tsatrako marary aby le ataoko voan'ny Covid tsy aho. Covid d'amour gn'agnarany. Ndra ty foko marary, aleoko li maty. Mety zay fleur automatique. Sy hainao fa ny Saint Valentin gn'olo maty c'est 1er novembre. Mahakamo li ty mitantara problème aminao e. Eza aby nareo célibataire mpigeste aby hoe un de perdu 10 de retrouvé io. Prouvevinareo anahy amity 14 février ty zay. Maro avao ngitako zay un de perdu. 10 mois zay vao retrouvé. Mavesatsy amiko le problemiko zay zarazarako azy aminao fa tsy hanomezanao aiky paquet sur paquet. Nao heky isy koa nananga association des problèmes. 50% ny problème-nao zany tianao ho zarana aminahy ty da zaho hi-gérer anazy. Nata conseil raiky tsy omenao ahy. Déconseiller ny manome conseil olo satria hanao toujours ho rasy avao sinitry. Tsy misy olo tsisy problème zao amin'ny fiaignana zazamena. Io aza vao mitomagny biberon. Aia koa fa zaho. Igny lo fa milamina amizay nareo mirovaly tegna koa sy raha hainareo sasy en mode fantôme nareo. Ah putain, ampy zay. J'ai pute 2, démerde toi. Ah.